Sipa tsy mahasoa an'lah lesy iny zandry a, fa angoloka be iny. Olona tsy nanao ratsy anah akory ve? Tsy nanao ratsy marina. Lol. Zany koa ve de lol e. Ohatran'ny tsy nampoiziko mihitsy anie e. Sao dia voafoaka tampoka tsy le reny. Fampitady tsika manomboka izao. Kay e! Avereno ny volako! Inona no idirako amin'izany? Mpanaoviko mission elah, tao any ny momba an'le Rastevy iny. Vonoina lesy e! Alefa any Ambondrombe ihany. Tonga dia aza asiana fameriny. Vitan'lah lesy izany e! Aza manao izay mahatezitra ilay ramatoa ity a! Dia saika hanolana anay izy fa soa ihany fa tonga teo Jessica. Tena nga lehilahy tena mahatsiravina anah mihitsy ny ataoko ka. Tandremo lesy zany le. Lasa nivoaka irery ihany Steve. Dia tsy koboko hoe ho aiza na ho aiza fa jerijerevo any.